Am-pifaliana hatrany tompokolahy sy tompokovavy no iarahako aminao indray amin'ity fanolorana ny mety ho toetry ny andro ity. Miarahaba tompoko. Asabotsy fahasivy ny volana fahatelo ambin'ny folo ny volana aprily 2019. Ny sary azo avy amin'ny zanabolana tazantsika, misy ny andian-drahona mandalo aty amin'ny faritra atsimon'ny nosy aty, anamarika ny toetry ny andro amin'iny tapany atsimon'ny nosy iny. Torak'izany koa misy ny aty amin'ny faritra avaratra andrefan'ny nosy aty. Ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso ary no atolotra ho anao. Hisy ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny faritra ny Vatovavy Fitovinany aty sy atsimo atsinanana, ary orana somary manify ny ilany atsinanan'ny Ihorombe iny. Somary mandraondraona ny andro ny any amin'ny faritra ny Boeny iny, dia hisy ny fangaro ao izany ny zavon-tany sy ny zavona vao maraina amin'ny faritra maro amin'ny faritry ny afovoan-tany sy ny any amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Ny toetry ny andro ho amin'ny tolakandro, hisy ny orana arahan-kotroka ny aty amin'ny faritra maro amin'ny faritry ny afovoan-tany iny, mahazo aty amin'ny atsimo atsinanana sy Vatovavy Fitovinany iny, torak'izany koa aty amin'ny faritra ny Diana sy Sofia aty. Marihina fa io orana io dia arahana tafiotra indraindray ary mety arahana havandra, indrindra aty amin'ny faritra avo aty amin'ny faritra anatiny. Ny ankoatran'izay moa dia maina be ny andro amin'ny ankapobeny. Ny mari-panantsika ny ambany indrindra izao dia tazantsika aty amin'ny faritra ny Antsirabe aty, 12 degré celsius, ny faritry ny afovoan-tany moa dia 16 hatramin'ny 28 ary ny faritry morontsiraka 21 hatramin'ny 26 degré celsius. Ny mafana indrindra mbola tazomin'iny faritra aty amin'ny faritry Sofia iny, ny any amin'ny faritra ny Boeny any, torak'izay koa ny aty amin'ny faritra anatiny aty amin'ny faritra ny Menabe sy atsimo andrefana aty no hisy an'izay maripana migaina dia migaina izay. Ny faritra afovoan-tany moa dia 26 hatramin'ny 27 degré celsius. Ny toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe sy nosy ivelan'i Madagasikara, maina ny andro aloha amin'ny ankapobeny, ny any Paris, Milan, Johannesburg, Nairobi ary Bangkok. Ny nosy manodidina antsika dia hisy ny orana arahan-kotroka ny any Maurice sy La Réunion any, orana tandrifindraona ny any Comores any ary maina be ny andro ny any Seychelles. Dia hatreto indray tompoko lahy sy tompoko vavy no iarahako aminao mametraka ny veloma mandra-piresaka indray. Veloma tompoko! Veloma!